Tapitra indray zany ity ny herinandro a! Inona ny azo ambara nandritry ny herinandro a? Dia inona ny zavatra azontsika tsapain-tanana? Indrindra zany amin'ny zava-misy à Madagasikara. Ny zava-misy hitako, tsapaina tsapaina tanana ary hitan'ny retraretra fa le fitondrana an'i Rajoelina tena bordelique tsisy ilavana azy mihitsy. Niseho teo daholo ny incompetence, niseho teo daholo ny ny kolikoly, niseho teo daholo ny inona moa zany, tsisy zavatra manjary mihitsy zany hita hitantsika zany. De ataon'ny nareo fomezana fotsiny, me fotsiny sisa ny azo atao satria tellement ridicule sady trop gros ah, hoe tena tsisy maha izy azy mihitsy. Jereo fotsiny an, ny minisitry Rajoelina na ny olona teknisiana manodidina azy an, jereo le ramatoa le niteny hoe je vais pas, je vais pas savoir quel empoisement, empoisement, de iny zany an de olona dokotera manana doctorat, olona nifidiny an'i Rajoelina miara-hiasa aminy, de zany de efa hitantsika fa hoe en plus an'izany tsy vitan'ny hoe avy niteniteny fahatany le ramatoa de ni-cadrena fa nanaovana conseil des ministres mihitsy zany nesorana azy, de ahoana ary ny tsy ahafantaran'i Rajoelina, izy no mi-recruter, izy ange no mi-recruter ny ministre, mi-recruter ny technicien retraretra reo e, ny geste mihitsy iny le hoe inona moa zany alefaso ny CV raha hanao ministre, inona moa zany. Anao recrutement na minisitra hono lery nefa lery ary tsy manana BEPC. De lery aty amin'ny lery mijery CV hoe hevitra minisitra anao de lery zany mijery ny CV. Tena vraiment c'est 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 dingue. Hein. De iny ny hitantsika teo a iny ramatoa iny euh, tompon'andraikitry ny inona moa zany veille sanitaire moa izy iny. De tetely fahatany de noir. De euh, inona koa? Efa tsy ahina intsony moa ry Morora sy ny karazany ireny an! Fa ny ao amin'ny inona moa zany, ao amin'ny manodidina an'i Rajoelina ao zany dia ry iza moa, ry Morora, ry Bemolotra, ry Rakotamby an, Général Rakotamby efa nangingina manko lery iny tato ho ato. Dia jereo ny connerie ny nataony iza moa i Raholdina. De tena imezan'io le sanansa zany de miteniteny fahatany tena olona mitapy, le mitapy eo ihany fa le bado no tena hitantsika hoe tena bado. De raikitra amizay ara ty anniversaire tany Ambohimalaza ty de nisy koa fatin'olona nieritreritra any. De iny zany an le teny imezana fotsiny sisa fa de tsisy mandeha amin'ny laony an ny réaction ny inona moa zany ny président. Tamin'ny voalohany aloha zany a, nitsoaka, nitsoaka tsy tsy miheno mihitsy, nanao fety aloha zany moa zany de iny aloha zany efa choqué ny olona hoe elah ve misy olona 30 no maty de de elah de mbola fety sy fitokanana ihany ataon'lah, de iny manao be marenina satria ny dikan'le be marenina iny nge tsy hoe fahaizana, tsy hoe compétence, tsy hoe ambony be le classe fa fanaovana be marenina io a rehefa tsy tsy hitanao zay avaly, tsy voafehinao le situation a. Incompetent ianao an, de manao be marenina. De tsy tianao mihitsy ny mandositra ianao, mandositra ianao an, taiza anao nahita an'i Rajoelina mba nanao inona moa zany interview, hoy misy mpanao gazety eo de samy manontany eo ny mpanao gazety rehetrarehetra, fa tsy manao an'izany izy satria matahotra izy, tsy hitany ambara, tsy alehany izy, de tsy manao an'izany izy. Dia rehefa nandeha ny walahoala tsy mety vita anatin'ny 40 andro mikasika an'io resaka vono olona io, olona maty io, iny amin'izay dia mivoaka. Fa izy mivoaka iny efa préparena daholo hoe zao no tenenin'lah amin'ny minisitra, dia zao no tenenin'lah, ny zao no tenenin'ny mpanao gazety, zao ihany no anontanianao. Dia voilà ilay faiblesse. Dia natao ary ilay scénario mikasika an'ity resaka cousine, cousin cousine ity. De tena lanaka, lanaka tsika rehetrarehetra mais tellement ridicule. Namboarina le pièce na théâtre hoe tantaran'ny cousine tsa ny vadin'ny cousine sy kovavy mikatso makaroa de tsy tadidy iza moa le le ministre délégué ny gendarmerie le le fa de l'histoire de nihanahana be. Dimy Rajoelina nitsoaka, ah tsotra be le izy fa zao dia miezaka hanazava, ity cousine ity a, ty ohatr'izao. Dia vao mainka ny olona dia laraka ny fimezana satria tena ridicule, incompetent. Nefa izy zany miezaka andeha hamono afo zany dia hoe hitondra fanazavana mikasika an'io zavatra io. Hoentina ilay fanazavana tsy tafavoakany, vao mainka vao mainka ihomezan'ny olona. Dia vao mainka koa mivoaka koa ny incompétence amin'ny habadoana. Hoy ianao ve ny olona nitorian'ny olona sasany a, mbola tsy tonga amin'ny fitsarana akory le olona nitoriana, dia ianao président no miteny hoe zao ny marina mikasika an'io. Hitanareo le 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 débilité, débilité amin'ny fitondrana. Débile be satria tsy fantany akory hoe misy séparation des pouvoirs, tsy fantany koa hoe hoe instruction en cours. Dia anao président ve ny hanazava théâtre hoe ah iana namono an'i anona, loloiny tamin'i anona. Débile be zany, débile be. Dia avy eo anatin'ity herinandro ity ihany lasa mitokana pont, mitokana kianja any amin'ny Maroantsetra. Nareo ve efa nahita ny iza moa Emmanuel Macron mitokana terrain de foot? Nareo ve nahita Donald Trump mitokana terrain terrain de foot? Tsy ozy ny frantsay na ozy ny amerikana hoe inona koa ary ty président guignol ty? Fa de ataony io mitokana terrain de foot de avy eo mizara vary amin'ny gony, iny moa zany efa mahamenatra efa mahamenatra iny. De inona daholo koa? De zavatra tenenin'ny minisitry ny fahasalamana, n'importe quoi. Zavatra tenenin'ny minisitry ny tsy haiko inona ny commerce, n'importe quoi. De zavatra tenenin'ny inona moa zany tantarain'ny ministre délégué ny miaramila ny ny folonalam-bahoaka, n'importe quoi. De ireo zany ekipan'ny ireo zany tsy sahy manjary mihitsy. De avy eo koa hita koa i Rijade naka sary amin'ny avion militaire. De Inona moa zany? Tsy nieritreritra mihitsy le olona naka sary, indrindra indrindra i Rijady, satria Rijady moa eny amin'ny niveau-n'i Rijady olona olona bado be, olona bado be ohatran'i Rijady a, sady olona tsy inona moa zany, tsy manana fa fitondran-tena hoe hoe mendrika, iry anie Radrako ery, ireny no akaman-dRajoelina hoentina amin'ny fiara, hoentina mandeha restaurant, hoentina mandehandeha, jereo le le niveau tena ambany tena ambany be. Ah. De tonga de polemique be zany ry Jady mandeha avion militaire. De raha tany an-dala taty an-dafy iny zany moa zany ny ministre ta tompon'andraikitra teo de efa voaroaka satria zavatra tsy azo atao mihitsy reny. Illégal no mahamenatra hoe tsy mba mba hoe olona sipa mba hoe tsara fitondran-tena, sipa manana maha izy azy hoe nianatra na manana poste ambony fa de fatifatina pire ary fotsiny, fatifatina drakoely ary fotsiny. Mivoaka koa scandale ny inona moa zany ny ny minisitra ny minisitra iza hoe papa saosy feno a feno a ridicule mahamenatra bordel tsy sahy manjary voaka ny affaire minisitry ny papa saosy de iny koa zany i Andry Rajoelina andeha hamono afo andeha hiaro an'iny par tous les moyens de enao président de la république de andeha hiaro a inona moa zany Sipa kely, sipa kely zara nahazo 18 taona, amina afera tsy hay izay afera manenganena de no président no hanao conférence de presse, conférence de presse à sa manière, hanazava ianao président, zay ve ny rôle ny président? De fantatry olona rehetra, fantatry ny gasy rehetra hoe oh fa manino io sipa io niarovana be ohatr'izany, fa manino nareo, fantatry ny olona ange zany e, fa rehefa bado ny olona miezaka ny handainga sy miezaka ny hanafina de bado be koa ny lainga ataony. Fantatry olona fa maninona loatra no arovana, fa loatra no no afenina, misy zavatra afenina, mazava be nga n'inon'inona zavatra azavain'i Andry Rajoelina sy ny minisitra 100 ao an. Fantatry ny gasy hoe misy zavatra afenina ao, fantatry ny gasy hoe miteniteny fahatany, fantatry ny hitan'ny gasy fa porofo fa n'importe quoi ny zavatra tenenina. Vita iny, avion militaire, ity ministre inona moa zany papa saosy, de nivoaka koa ministre hafa ndray koa nanao kolikoly am resaka avion, avion inona moa zany Iran tratran'ny embargo occidental, tsy afaka mividy avion na matériel mikasika ny avion ino moa zany pièce détachée de ny gasy no nangatahany immatriculation manao immatriculation natao natao ino moa zany immatriculation gasy le avion anaky dimy boeing anaky dimy a. De nampandalovina an'i Madagascar de lasa nankany Iran. Poaka amizay zany, poaka amizay ny affaire hoe fa ahoana zany satria Iran sous embargo enao zany inona moa zany contribuer, enao zany miaraka petsapetsa mba azahoany Iran mi contourner ny embargo Madagascar io. De mbola tsy fantatra izay mbola azo Madagascar fa tsy maintsy hipoaka izany hoe satria zavatra tsy tiany iza moa ny amerikana ny Donald Trump sy ny eropeana mihitsy izany hoe olona sazianao zao sanction internationale zao de misy olona hafa ohatran'ny Madagascar firenena hafa miper ino moa zany afahany contourner le l'embargo de Raikitra indray zany ny ambony ambany indray hoe hoe miala avy any indray ry Rinah, Rinah Rakotomanga. Milaza fa ah ianao io minisitra io tena nanao risoriso tany ianao, naka volan'olona tany, avoahy ny marina, mandoto an'i Andry Rajoelina. Ka raha tsy bado ve ny gasy dia tsy hahafantatra hoe Rajoelina ve dia tsy au courant raha misy kolikoly mikasika ny immatriculation an'ireo avion anaky dimy ireo. Minisitra, minisitra ny Andry Rajoelina no manao an'izany dia ry Andry ve dia tsy au courant. De eo zany de miezaka mifandoto indray zany le Rinah de hita hoe ambany be le niveau. De amin'io le ministre ny nanao an'io kolikoly io a de hitan'ny olona amin'ny inona moa zany Instagram sa Facebook a manapoaka champagne any any Dubaï. Raha aty andafy a ministre hitanao manapoaka inona moa zany champagne any Dubaï nefa ny firenena 182 ny ny malagasy tsy mihinan-kanina. Ary any atsimo tsy fantatrareo amin'izao fotoana izao tsisy mi s'intéresser fa any atsimo amin'izao fotoana izao misy famine, misy kere any an, be dia be ny zaza maty noana, ny olona maty noana any atsimo amin'izao fotoana izao. Dia ministra, ohatrinona ny karama ministra? Dia manapoaka champagne ary amin'ny inona moa zany any amin'ny hôtel de luxe any Dubaï. Ah, dan mety manam-bola izy fa amin'ilay situation amin'ny maha ministra anao an, De jerenao le situation ny anona de tena complètement indécent ny manao an'ireny. Maninona raha tsy navoaka Facebook na na ino zany Instagram fotsiny le izy e? Fa bado loatra de samy manaonao foana. De eritreretinareo amin'izany zany an, anatin'ny herinandro fotsiny an, le bordel manodidina ny i Andry Rajoelina sy fototr'Andry Andry Rajoelina. An, zay le tiako tenenina androany hoe tena efa tsy la, tsisy tsony mihitsy e, tsisy, tsy manana valeur tsony, tsy rahin'olona tsony an, imezan'ny olona, ny incompétent an, bordel tsy zavatra voafehiny tsony mihitsy. Tsy hita ny sambo anakiray nankany Comores, de tsy asiana resaka mihitsy amle interview natao, tsy asiana resaka mihitsy satria tsy manana valy, na misy zavatra fantany io. Fa mbola samy zalahy ihany manao kolikoly eo hoe nankaiza iny sambo iny a, hainao aiza moa zay nisy sambo tsy hita fotsiny ohatr'izao, raha tsy triangle de Bermude eo karaha Moza Mozambique io ko, ohatra triangle de Bermude hoe misy mystère hoe tsy hita tampoka, nanidina tsy hita, fa de tsy hita fotsiny, de ao indray zany ny olona arovana anatin'io koa de eo. Zany hoe kolikoly, incompetence, bordel, n'importe quoi. Zay indray fa de manaova herinandro sambatra.